Manambatra zoron-tany efatra varatra nefatiny anambalaka. Manambatra sanary tompony tany ty. Tany tsy foky tsy vala vitsy valaka kasy tafoka le mazany. Manambatra sanarana fofony ny olombelovelo. Namolona volan-tany sy ny lanitra. Manotana sanarana apa amin'ny farafarafara. Amin'ny aravoagna no agnanovagna korialy mbala sara hoantsika jiaby zegny ny miaraka aminay ny amin'ny fotoagna azy ity ny eto amin'ny point carré de mandalo aty amin'ny faritra Boeny ny aty Mahajanga no misy zay ny amin'ny fotoagna azy ity izay izy koa mandalo amin'ny tanàna zegny sarotro izy koa tsy mandalo amindreo topotany ny aty amin'ny faritra Boeny zegny ka zay mahatonga izay niany ity izay nandeha aty amin'ny Doany Miarinarivo ny aty tsarano ambony no misy zay ny amin'ny fotoagna azy ity izay dia araka hitantsika azy ity dia ikoragna iaraka amin'ny Manantany ZARA DABOANY atsika ny eto amin'ny point carré voalohany miarabanao zahay ary ihany koa magnano fisoragnanao nagneky nandray zahay ny aty amin'ny Doany aty Manantany. Faly miarabanao koa ary falifaly zay natongavanao eto aminay Doany Miarinarivo eto. Faly mandrainao koa zahay. Ny agnatiny izay somary ny rakoragnitsika eto moa makasika ny tsara fantatra makasika ny Doany izegny io ihany koa ny andraikitra zegny ny misy anao amin'ny Manantany anao zegny isany okoragnitsika eto ihany koa fa mialohan'izay izy koa somary ampafantaritsika ho an'ny mpizahantsika ny amin'ny fotoagna azy ity satria izy koa zay somary nangala ny renseignement makasika ny Doany Miarinarivo de aty tsarano ambony no misy izy de misy ihany koa ny atao hoe efa-dahy manakasy. Izy koa ataontsika hoe ny présentation amin'ny ankapobeny makasika ny Doany zegny ny misy atsika aty Manantany. Misaotra betsaka anao sandiky. Zay nametraka zay koragna zay fanontaniana zay mikasika ny efa-dahy manankasina ny Doany. Ny Doany moa tsy inona fa izy io zany fomba anankiray napetraka nireo mpanjaka zay nitondra ny fanjakana teto amin'ny faritry Madagasikara zay avy any Menabe ka nentefa teto Boeny. Ino moa natao hoe Doany? Ny Doany zany tsara ho haitsika jiaby fa io zany toerana anankiray masina izy io fangatapitahina fanaovana atsaragna indrindra fa rehefa misy zavatra tianao ho tanterana amin'ny vatanao na amin'ny fianakaviananao dia afaka miditra ao daholo na iza rehefa manaja ny fomba. Ka ny Doany zany de fomba anankiray ataon'ny sakalava, fomba ny sakalava izy io misy ny valamena, misy ny zomba, zay no atao hoe Doany. Ka io Doany io de itoerany ireo efa-dahy manakasina ireo. Tsy iza moa ireo efa-dahy manakasina ireo fa de Andriamisara, Andriamandisoarivo, Andriamboinarivo, Andriandahifotsy. Reo zany no mpanjaka zay nitondra teto Boeny. Tsy iza io fa Andriamandisoarivo sy Andriamboinarivo. Satria Andriamandisoarivo io na niala tany Menabe izy naka fanjakana teto Boeny. Teto izy nanambady ny dadin-dramandika vavy de niteraka atao hoe Ndramboinarivo. Io zany zanaka an'io Ndramboinarivo io zay natao rehefa folaka izy reo de natao relika zany. Natao mitay hoy zahay zany, natao relika. Fa ny Andriamisara sy Andriandahifotsy kosa zay relika natao tany Menabe. Tany Menabe izy reo fa rehefa nandeha tia Boeny zany Andriamandisoarivo miaraka amin'ny vadiny, miaraka amin'ny razan'olo de nentiny reo relika reo nataony fitaovana nampiasainy noho ny famasinany reo relika reo roa reo de nentiny zany relika reo mba hoentiny handresena zay mpanjaka miady aminazy mba nazahoany toerana Boeny ty. Ka tanteraka tokoa na Andriamandisoarivo ka hatram'izao zany de napetraka ny Andriamandisoarivo io relika anankiroa reo mba holovany zay nentiny avy tany Menabe. Ka rehefa folaka izy de ndimbiasy ny taranakany koa zany hatram'izao.
izy nazavenao zay amin'ny ankapobeny makasika ny Doany sady ahitantsika amin'ny sary zao ty koa moa ny eto amin'ny marikitry Doany zegny no misy zay mifampiresaka miaraka amin'ny Manantany eto ity. Eto ma zay tegna magnano fialagnatsiny ma ataoko hoe mahatanora zay mety maromaro ny zavatra zegny tsy hainay ary ilany valy ny fagnontaniagna zegny napetraka eto zay Manantany. Alohan'ny ino zay tsika nikoragna resaka Doany zay za somary mba tiako azavaintsika satria araka ny ahitsika jiaby moa dia prince Guy no mamey ny faritra ty izay nanomboka tamin'ny firy izy no lasa mpanjaka i prince Guy moa rehefa folaka moa ny rainy baba niteraka anazy mpanjaka dezy tany amin'ny taona 2007 dia nitondra izy efa nitondra izy dia rehefa avy eo moa nisy sotasota zay dia nijanona kely izy dia niverina ndray izy nanomboka tamin'ny farafarany 2018 iny teo izy zany nikomansy nitondra 2018 amin'ny mois de novembre 2018 eo izy nitondra hatram'izao izy zany no mpanjaka be ny Boeny. Izay hoe mpanjaka be ny Boeny zay dia zay midika mamey ny faritra Boeny ato izy amin'ny ankapobeny. Araka zay nilazaintsika zay hoe mpanjaka be ny Boeny dia izy zany no mpanjaka ny sakalava amin'ny faritra Boeny zay. Io zany amin'ny faritra Boeny tsisy mandidy anazy nefa maro ny Doany kelikely reny zany any amin'ny farifaritra ohatra Mitsinjo misy zao Marovoay misy zao fa izy zany no lehibe zany izy satria izy natao hoe mpanjaka be izy zany no mifery ao faritra Boeny rehetra zay misy ny fomban-drazana rehetra. Vidinantsika resaka Doany baka io fa mangaro ohatra zay volaniko amin'ny fandraisanao zay eto hoe izy koa somary azavaintsika ny rafitry ny mpanjaka zegny misy mpanjaka dia ino zegny ny magnaraka zao amin'ny ankapobeny amin'ny fomban'ny mpanjaka zany raha am'zio satria ny Doany io zany tsara fantatra antsika manko ho azavaiko kely am'le misy mpanjaka zay satria ny Doany zany misy atao hoe mahabo ino atao hoe Doany mahabo io zany Doany filevenan'ny mpanjaka rehefa folaka fa misy kosa zany ny Doany misy mitay ohatran'ity zao eto amintsika ty zao le Doany misy mitay efatra reo zao relika efatra reo dia reo zany manana rafitra toy izao ny mpanjaka ny voalohany dia misy ny Manantany misy ny fahatelo misy ny Benivaravara ireo rafitra reo zany no mitantana ny Doanin'Andriamisara efa-dahy manakasina ny mpanjaka azonay sarantsegny hoe ino ny andraikitry ny mpanjaka zay izy koa somary azaventsika am'izay ino zay ny andraikitry Manantany am'izay ny andraikitrinao zegny amin'ny ankapobeny ny agnaty rafitra zay izy io zany samy manana andraikitrany zany zahay efatra eo ny mpanjaka ny Manantany ny fahatelo ny Benivaravara ny mpanjaka moa mitovy an'ny président de république filoha zany izy satria rehefa misy fitantanana fanompoa ohatran'ny fitampoa reny zany dia izy no mitarika ny asa rehetra amin'ny fandraisana le autorité izy no mikomandy zavatra rehetra atao eto amin'ny Doany zany fa ny Manantany kosa zany zao zany karaha premier ministre zany satria zao zany mandray ny vahiny rehefa tonga ny fanompoa reny zao ny mandray ny vahiny ary mandrindra ny asa rehetra zay ataonay eto amin'ny Doany avy eo io moa mbola ho resantsika rehefa avy eo satria ao amin'ny Doany io zany misy atao hoe zombavinda ao anatin'io ho resantsika moa ino moa natao hoe zombavinda ny anjarako zany no mitana io lakile ny zombavinda io tsisy olo afaka mitana io zombavinda io satria zombavinda io zany no hipetrahany reo relika efatra reo dia zao zany no mitana lakilen'izy ireo ny fahatelo ndray zany ny fahatelo io zany karazana lefitrako zany izy io adjoinakay zany fa izy ndray zany rehefa tonga moa ny fanompoa misy olona andeha angatapitahina ao dia izy zany afaka mitondra olo manao izy zany porte parole n'le olona zay mandeha te hiditra ao zany ohatran'izay koa zany Benivaravara zany moa hitanao ngamba Doany io misy varavarana eo io zany anjaran'ny Benivaravara mitana lakile ny varavarana io satria rehefa tonga andro tsara latsinainy zoma sabotsy anjarany mamahy varavara io zany dia zay tonga eto am'izay mandeha mampipoezy le olo zay te hiditra ao zany hariva ndray tonga ndray Benivaravara manidy anazy io dia ao zany misy motro apretina isakariva labozy no ampiasainao isakariva dia anjaran'ny Benivaravara zany no matory ao soit izy mahita olo afaka matory ao
raha ohatra izy tsy mahita olo afaka matory ao de izy zany ny tompony andraikitra matory ao zay zany andraikitra zay tantananay efatra reo zany elo samy resaka zany atsika rehefa avy eo fa amin'ny manantany anao zay io vegny mpanjaka no manendy anao sa de ary hoanao manoka zio zegny efa nanomboka tamin'ny tambiagna zegny anao manantany ary iny koa zay ny critère n'olo zegny any hoe afaka atao manantany zay ny olo afaka atao manantany zany tena tsy maintsy fidina azy io tsy hoe fidin'olo maro fa misy atao hoe voromahery satria io voromahery io zany karazan'olona izy io satria ndra mandiso arivo koa rehefa niala tany mena be de nitondra io olona io zany izy nandeha teto boeny de io amin'olona voromahery io zany na tsy arana io zany no safidany natao manantany de rehefa voafidina ao zany le izy de anjarany atolotra ny mpanjaka le olona hoe ty le olona tena atao manantany de samy amin'ny voromahery ihany manendry zany hoe ty tiany atao manantany de ireo koa zany mandeha ry amin'ny mpanjaka hoe ty mpanjaka no tiany atao manantany de mpanjaka zay mivola hoe tiako izo de alefaso fa raha ohatra izy vola tsy mety aminakah io rangah de tsy mety tsy tanteraka zay fa zaho moa nanomboka tamin'ny 2018 koa niaraka tamin'ny mpanjaka i zao efa teto koa zany efa natao manantany fempotoagna misy fempotoagna koa zao sa ary afaka soloagna hoe misy ny empêchement karaha amin'ny fitondriagna reo sa manao kory io tena ohatran'izay mihitsy io zany ny manantany sy ny mpanjaka zany io jusqu'à antena maty zany fa kosa rehefa misy zavatra mamoa fady de tsy maintsy ny empêchement zany de tsy maintsy soloana asorona eo eo zany zay zany ny lalàna ato fa izy zany tena lalàna velona anay ato zany de mandra-pahafaty zany fa rehefa kosa misy ny fadisoana be vavana atao tsy azo anoarana de tsy maintsy ajanona le olo zany ndao direntsika am'izay ny misimisy kokoa na de efa nazavanao tamin'ny voalohany mahakasika ny doany karaha atao amin'ny tazagna azy io ty azo lazaigna hoe misy lakory maventy de misy loko fotsy misy mena zegny ny hita eto izy io ty de izy koa ataontsika hoe ny caractéristique ny ty ny atao hoe doany ty izay ny araiky misy eto amitsika zio hoe iny zegny izy ty ino zakamisy zegny ny agnatin'ny izy ty ato izy koa somary azaventsika ho an'ny mpizahantsika koa hitantsika angamba izy eto io doany io misy lakoro zay ny sy teny baikotsika moa lakoro fa io amin'ny resaka fomba zany dia misy amin'ny fomba zany izy io tsy hoe lakoro anarana izy io fa valamena ny anaran'io zany misy olo manko zao gaga mahita hoe ahoana izy ty ohatrany fotsy de mena mahatonga azy io mena sy fotsy zany satria ny mpanjaka misy atao hoe mpanjaka zafiny mena mpanjaka zafiny fotsy de zay zany mahatonga azy hoe mena sy fotsy io zany ao anatin' izy io ndray zany hitantsika fa misy varavarana izy io misy varavara roa io valamena io de raiky ty atao hoe varavarabe de raiky ry misy raiky atsimo ry ny andrefana zany natao hoe varavarabe fa ny atsimo zany natao hoe varavaramena io indray voatokana ho an'ny ny mpanjaka rery zany sy ny olo autorité zany no mahazo miditra any rehefa fotoana ny fanompoa io ndray tsika mahita io trano be io io natao hoe zomba be io trano be io misy varavarana koa izy io roa koa izy io raiky andrefana de raiky atsimo koa de ohatran'izay foana koa izy io le varavara-andrefana ho an'ny daolo be fa le varavara atsimo iny voatokana ho an'ny mpanjaka sy ny autorité zany de ao anatin'io trano be io koa zany hitantsika zao io zomba io misy natao hoe zomba vinda izany zomba vinda zany ndray kakazo magnary natao trano mihitsy zany ao anatin'io zany trano de iny ndray zany natokana hipetrahany reo relika efatra reo zay natao hoe zomba vinda ty ndray misy atao hoe io trano satrana hitantsika io koa trano satrana anakiray io natao hoe zomba mitsikitrefa satria i zomba mitsikitrefa io de io natao hipetrahany fitaovana rehetra zay ampiasaina ao amin'ny doany zany satria misy fitaovana ao vilany famaky de reny zany kapila reny zany mipetraka ao anatin'io zomba mitsikitrefa io fa io ndray zany tsy azo atao vato fa tsy maintsy atao trano satrana ketikety de satrana tafona
dia izy koa somary azavetsika am'zay ny raha afaka ataony agnatin'ny doany zegny tokoa mavolagna hoe maromaro zegny ny etsiky zegny ny atao agnatin'izao dia izy koa somary azavaigny ho an'olo jiaby koa. Ya io zany ny fomba amin'ny doany io zany misy hetsika maro zany atao aminazy io. Tonga zany ohatran'izao zao volana nandroany zao velona satria rehefa maty zany ny volana dia idina io doany tsy misokatra mihitsy. Afa-tsy be ny varavara izy rery ihany no mahazo miditra ao mandeha mampirehitra motro jiro zany labozia ao. Fa rehefa velona indray izy io volana zao velona nandroany zao dia manao fomba anankiray zay zany rapitro zao mamory vahoaka eto zay zao nandroany ariva aty dia manao fomba hoe rapitro atsika manokatra varavarana dia misy fomba atao zany ao. Zay zany ny hetsika voalohany atao isaka ny volana zay. Isam-bolana tsy maintsy manao an'izay zahay eto. Faharoa ny hetsika fatao ao zany misy natao hoe fanompoa kipa, misy natao hoe fanompoa fandrama, misy natao hoe fanompoa toa mainty. Zay vao tonga amin'ny atao hoe fitampoa fanompoa be izay ity. Ny fanompoa kipa zany io atao isaka ny mois d'avril io. Izy am'ty zao le 3 avril zay zao manao le hitantsika ngamba haitra be eto zao ngamba. Ka any amin'ny 3 avril io zany fa tapitra orana dia manadio zany zay dia mampiasa angady râteau lapely zay natao hoe mikipa. Nefa rehefa anao anazy io tsy maintsy mamonomby. Alohany manao azy io koa dia tsy maintsy mampiantso ireo tompony. Izy moa ireo tompony dia ireo efa-dahy ireo Andriamisara, Andriamandisoarivo, Andriamboinarivo, Andriandahifotsy. Tsy maintsy mampiantso anazy ireo zahay alohany anao io asa io hoe zahay avy hanao asanao amin'ny 3 avril. Ka ahoana ino zavatra ilainao, ino zavatra tsy mety, ino karaha dia izy afaka mitantara izy hoe zao mila zavatra ohatran'izany, zao mila zavatra ohatran'izany voazonareo atao le asa atao amin'ny le 3 io. Zay ny tsy maintsy atao alohany anao le asa zany. Iny natao hoe kipa. Vita zany ny kipa iny madio zany ty. Madio daholo ty. Dia miakatra indray natao hoe fanompoa fandrama. Ny fanompoa fandrama io dia handesina avy any Ambalakida à Mahajanga 2 eo amin'ny 40 km 50 km miala Mahajanga io. Ino le fandrama? Le fandrama tantely io. Misy antelany mihitsy. Any fa misy atialan-Andriamisara mihitsy any. Tsy mahazo mividividy le fandrama bazarina rabe, fa ao fa misy atiala mihitsy zany ao napetraka mihitsy hoe io zany fa erovana mihitsy io atiala io. Ka erovana mihitsy io misy tena misy miamby mihitsy ao zany. Dia isaka mois de mars zany hoaizana izy io atao anaty sajoa dia mois d'avril izy io ampiakarina ty. Dia tonga eto zany fandrama io mandeha tongotra avy any Ambalakida any amin'ny 40 km 50 km io. Dia tongotra foana fa tsy azo entiny tomobily. Dia tonga eto izy io dia ampidirinao. Ewa. Ohatra izy iny 9 volany tany reny, sajoa reny zany. Dia 4 ampidirinao dia 12 zarazaraina amin'ny vahoaka jiaby eto. Amin'ny Mpanjaka miaraka vahoaka jiaby eto. Dia iny 4 iny indray zany no alaina isaka mois de juin. Mois de juin indray zay manao hoe toa mainty. Satria io toa mainty io ny fitaovana ampiasaina amin'ny bain de relique amin'ny fampisena reo relique reo zany. Atao indray fandrama iny andrahoana miaraka katrafay dia apirimina ao anatin'ny sajoa indray. Tonga mois de juillet le fitampoa iny ny fitaovana ampiasaina miaraka amin'ny ranony betsiboka miaraka menaka kinagna no ampiasaina anaovana le fitampoa. Ahositra amin'ireo vatan'ireo relika reo. Zay zany tapitra amin'izay izy amin'iny dia amin'ny taona ho avy indray mangataka amin'Andriamanitra. Farana makasika zay doany zegny izy koa ataontsika hoe misy olo zany andeha ty iny zany ataontsika hoe ny fady zegny ny tsara ho fantatra ihany izy koa fa andeha ty na koa hoe ny zavatra tokony atao na fomba fiakanjo ohatra tsy haiko misy ve ny tsara ho fantatra makasika zay Manantany? Io zany rehefa andeha ty zany tsara fantatra antsika fa ty toerana ty moa toerana masina ka misy fomba anankiray atao rehefa hiditra ao. Voalohany anao rehefa hiditra ao raha lehilahy anao dia tsy maintsy misaika. Avy misaika anao dia maka patrogono izahay. Ohatran'izao zany ny atao hoe patrogono io. Fitafy ohatran'izao patrogono dia misiky izy. Fa le mainty zany tsy mety. Dia anao rehefa miditra anao tsy mahazo manao silipo.
de mitondra vola anao zay fohinao karaha rakitra reny am-piangonana reny mitondra vola zay fohinao anao de afaka miditra am'izay anao miaraka am'zahay mpitondra miaraka am'izay mpitantana zany ny vehivavy ndray zany izy de tsy mety misaika koa izy fa kosa manao sambelatra hoy zahay tsy salovana fa sambelatra satria salovana manko miferme fa sambelatra tsy mety vaky iny eo de iny zany fatoranao hito amy tratra de misy kisaly anankiray de mitaly anao de mitondra vola zay foy koa anao zay ndesina ao ary tsy manao slip tsy manao kapa tsy manao solomaso tsy manao satroka reny zany tsy mety miditra ao zany reny ny vehivavy avy fotoana koa de tsy mahazo miditra ao ny vehivavy be voka tsy mahazo miditra ao eka ny managnatsika izy tanteraka satria amin'ny andraikitra zegny any misy anao amanantany zegny any misy anao zegny matoky za fa mety azonao mety hitanao koa hoe manakoa ny fagnapitrahanay tanora izay jeune taty afara ny asigny mahakasika aty ataontsika hoe fomban-drazana zegny any tantagnanareo ty zay manakoa ny fahitanao zay ary koa ino ataontsika hoe ny afitra avy aminao ho an'ny tanora indrindraindrindra zegny any dimbe ho an'ny magnaraka izay manantany ny fahitako tanora moa mikasika ny fomban-drazana ty moa somary misy fiainana kely manko miaina kely satria hitako zany le tanora varina amin'ny resaka civilisation zay ampidiriny vahiny amitsika eto fa izy aloha tsy mahakivy zay zany manoro zay nanaovanay hoe le fitampoa moa io fanompoa aloha zany karazana fitezana tanora izy ireo mba tsy ho verivery hoe ny fomban-drazana de ohatran'izao ny nataon'ny Ramandiso Arivo talohan'ny Ramandiso Arivo efa nisy ty fomban-drazana ty tany amin'ny taona tamin'ny 16e siècle tany amin'ny tany fa nisy io fomban-drazana io ka tokony ho voatanatsika zany le fomban-drazana fa zao aloha matoky zao aloha fa le tanora zany zao vao komansy hitako izy miverina am'izay izy fa hoe tena ilaina le fomban-drazana ary teniko farany moa de hoe manainga atsika rehetra zao atsika malagasy ny fomba tsy tokony rivarivaina na aratsiratsina fa atsika jiaby samy mahafantatra fa ny fomban-drazana de io nisy efa talohan'ny Kristy ka tokony araitsika zany ny fomban-drazantsika satria olona anankiray tsy malala fombany tsisy varana izy mivelona ambony tany eto fa ilaina zany tsirairay mahafantatra hoe zao ny fombako de apetrako amy zanako koa rehefa tsy eo zao zay ny fomba zay ka iangaviko angatako zany atsika mba hanaja ny fomban-drazana ary mba hanaja ny fomba ny namana tsy hoe atsika tany andianatsika izy koa tsy hoe atsika hoe avezatsika zay mahatonga zay ety zegny mitondra ho antsika ny tantara maro samihafa ny eto amin'ny point carré mankasitrika anao manantany nandria zay ny hitaty amin'ny Doany Miarinarivo izay ka dia mirarosoa anareo zay ny agnatiny izay adidy sy ny andraiky zegny ny mavesatra misy anao izay de zay ihany koa no afaka nandesigny ho antsika avy aty Mahajanga teto amin'ny point carré ty zay ka ho zay hoe sambia omeva atsika jiaby akory masere Jean-Luc Coutier ibro mazindy marako riziki tsy mahesa marigny riziki midriky asa toanagna karaha ty koniny fiadanagna lafa minao jiaby amiako asa manomboko niany anao tsy manasa ividianako machine à laver lakoronareo feno goja io soloako pave za tsy directeur an la banky matokisanao fa tsy misy raha manky fankaebro oye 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 anarova yavy misy tsy mavoso zagnahary kofa sy tiagnano mody magnano sary marary aroko fa nanambitamby ambadiky izigny vandy ovadoko zangoma
nefa izy mila vola izy tsy matitry kara sasany nefa fonto Facebook nazy telo ma zangigny oye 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 Sisy miramasy vato iny que coragem Vato record zegny fomban-drasana amia mangataka rombo saka zegny rombo Tandinhesa volandraha, tandinhesa volandraha Anadobro vahiny quando se marrai sem minha cozinha Assim a representação, usar o lutar na situação Je m'appelle la jolie qui dit beau gosse pas romantique Mais les deux vous se casez A minha periqueza, a minha periqueza Lela sobre a minha periqueza Se tu pene mariguei Mbala jane vai se matar Attention, faut ma vida me gâter Oh ouais A non chéri qu'on fait mes problèmes Que tu es noiva Que tu es noiva Que tu es noiva Que tu es noiva Sans photo, je t'aime Problème baka brotsika fankahai Davant Recall